Mifakasitrahana ary ampifaliana tanteraka no iarabanatsika menakavy manaraka izao fandarana izao marobe tokoa tsika menakavy no manaraka an'ity fandarana ty hatrany ampitan-dranomasina any aty France aty Dubai aty hatrany Amerika indrindra fa eto Madagasikara moa zany eto Antananarivo ary amin'ny radio na onjam-peo na amin'ny télé na amin'ny YouTube zay ahafahanao mijery an'izao fandarana zao dia ny firalitsoa zay atolotra ianao dia hoe hotahina indray ianao andray zavatra indray ianao andray fitahim-panahy indray ianao anatin'izao fianarana tenin'Andriamanitra izao. Ny fianarana tenin'Andriamanitra dia sady azahoana fahazavantsaina, fatakarana, fahalalana ary faharoa dia mitondra hery lehibe tokoa na ho anao na ny ara-nofo na ny ara-tsaina na ny ara-panahy indrindrandrindra dia mahazo hery ao anatin'ny fandaniana fianarana tenin'Andriamanitra tahaka an'izao. Zany no filaretsoa atolotra ianao miarabanao pasteur. Manona ny fiadanana tomponao pasteur Alvarez dia miarabantsika menakavy tompoko. Inary ivavakatsika aloha ato amin'ny Levitikositoko fahaefatra sy ny fahadimitsika amin'izao fotoana izao andao ivavaka aloha tsika metraka an'ity fotoana ity pepelatanan'ny tompo. Raha eo zava-dehibe ao anay tokoa ny mianatra ny teninao satria ny teninao dia aina fiainana aina manzay mahazo azy ary amin'ny fotoana izay mianatra n'ity teninao ty dia na ny sainay dia mahazo fahalalana, fatakarana, mahazo intelligence avy any aminao Andriamanitra amin'ny fotoana zay ianarana ny tenin'Andriamanitra ary azona hery ihany koa hery ara-panahy, tanjaka ara-panahy koa dia taio manokana zao fotoana zao tompo tsisy alamaina fa samy andray zavatra naiza no toerana zay andraisana zao onjam-peo zao fahita lavitra zao na amin'ny alalan'ny télévision na amin'ny alalan'ny YouTube na amin'ny alalan'ny radio dia ijery ny fanahy masina iapita amin'ny alalan'izao fandarana zao dia ho tonga any amin'ny tsiraray avy misaotra Jesosy misaotra fanahy masina amen. Inary pasteur toko fahaefatra sy toko fahadimy no vakitsika kanefa dia somary digadigana zany fanaovana azy eto pasteur satria lavalava ihany ty andiny ty ka dia zay no naovantsika azy somary digadigana. Levitikosy toko fahaefatra ny fanatitra no niota andiny voalohany ary Jehovah ny teny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe mitenena amin'ny zanak'Israely hoe raha misy olona manota tsinahy ny didin'i Jehovah amin'izay tsy tokony atao ka madikany anankiray amin'ireny. Dimy fahatelo raha ny mpisorona voahosotra ny manota ka mahameloka ny olona dia aoka anatitra vatotrom-balahy tsy misy kilemo izy no ny fahotana zay nataony dia fanatitra no niota ho an'i Jehovah ary tondra ny vatotrom-balahy eo alohan'ny varavaran'ny trano ilay fihaonana izy ho eo anatrehan'i Jehovah ary ametraka ny tanany amin'ny lohan'ny vatotrom-balahy izy ka mono azy eo anatrehan'i Jehovah. Toy izay pasteur andininy fahadimy ary angalany misorona voahosotra ny rano vatotrom-balahy ka entiny amin'ny trano ilay fihaonana ary misorona noboka ny fanondrony eo amin'ny rà ka afafy ny mipito eo anatrehan'i Jehovah eo anolohan'ny efitra lamba eo amin'ny fitoerana masina. Toy izy toko andininy diantsika ke pasteur andininy fa 13 ary raha fiangonana dia ny Israely rehetra kosa no manota tsinahy fa misy hitan'ny mason'ny fiangonana ary mandika ny anankiray amin'ny didin'i Jehovah amin'izay tsy tokony atao izy ka meloka rehefa fantatra ny ota izay nataony dia anatitra vatotrom-balahy ny fiangonana mifanatitra ny ota ka hitondra azy eo anolohan'ny trano ilay fihaonana ary ny olon'ny fiangonana ametraka ny tanany eo amin'ny lohan'ny vatotrom-balahy eo anatrehan'i Jehovah ary vatotrom-balahy dia vonoina eo anatrehan'i Jehovah ary angalany mpisorona voahosotra ny rano vatotrom-balahy ka entiny eo amin'ny trano ilay fihaonana. Andiny faharoa amby roapolo ary raha misy mpanapaka manota tsinahy ka mandika ny anankiray amin'ny didin'i Jehovah Andriamaniny amin'izay tsy tokony atao ka meloka ary misy mampafantatra azy ny fahotana izay nataony dia hitondra hosolahy tsy misy kilemo ho fanatiny izy ary ametraka ny tanany amin'ny lohan'ny hosolahy izy dia amono azy eo amin'ny famonoana fanatitra dorana eo anatrehan'i Jehovah dia fanatitra no niota izany. Madingana kely sika pasteur andininy fahafito amby roapolo indray ary raha misy amin'ny vahoaka ny manota tsinahy ka mandika ny anankiray amin'ny didin'i Jehovah amin'izay tsy tokony atao ka meloka ary misy mampafantatra ny fahotana izay nataony dia hitondra osy vavy tsy misy kilemo ho fanatiny izy no ny fahotana izay nataony ary ametraka ny tanany amin'ny lohan'ny fanatitra no niota izy dia amono azy eo amin'ny fitoeran'ny fanatitra dorana ary angalan'ny mpisorona ny amin'ny fanondrony rà ka atentiny amin'ny tandroko ny alitara fandorona fanatitra dorana ary ny raha sisa dia ahidiny eo ambodin'ny alitara.
toko vadimy ndininy voalohany ary raha misy manota satria mandreny feo fampianianana sady vavolombelona nahita na nalala nefa tsy nanambara izy ka mameloko azy zany na misy mikasa izay zavatra tsy na misy mikasika izay zavatra tsy madio na nifatin'ny biby dia tsy madio na nifatin'ny biby fimpo zay tsy madio na nifatin'ny biby mandady na mikisika zay tsy madio nefa tsy hitany zany ka maloto sy mameloko azy mameloko izany na misy mikasika fahaloton'ny olona dia zay fahalotona rehetra na inona nefa tsy hitany zany rehefa fantany zany ka mameloko azy na misy mianina ka miteniteny foana amin'ny molotra anao ratsy na anao soa na inona tenitenen'ny olona foana ka siany fianianana nefa tsy hitany zany rehefa fantany ka meloko amin'ny anankiray amin'ireo izy ko raha meloko amin'ny anankiray amin'ireo izy dia iaiky zay zavatra nataony ary hitondra saziny ho an'i Jehova noho ny fahotany zay nataony izy dia ondro vavy na osy vavy nefa zay vantony ho fanatitra noho ny hota ary ny mpisorona anao fanavotana ho azy noho ny fahotany pasteur ia izay resaka rehetrarehetra moa zany pasteur raha jerena amin'ny Levitikos toko fahaefatra andininy voalohany sy ny lohateny dia hoe ny fanatitra noho ny amin'ny ota izany fanatitra noho ny amin'ny ota ny tena hojerentsika androany pasteur dia tsy dia mahakasika loatra n'ireto fanatitra ireto fa ny mahakasika mihitsy ny atao hoe fahotana satria raha jerentsika io toko fahaefatra ray manontolo sy ny toko fadimy ray manontolo dia tsisy afabela mihitsy ao anatren'Andriamanitra na mpisorona na ny fiangonana na ny mpanapaka ny fiangonana na ny mpinotsotra ao anatin'ny fiangonana na ny olona rehetrarehetra na dia atao hoe olona mikasika zavatra maloto fotsiny aza ozy izy eto dia hita hoe tena tsisy afabela ny amin'izay atao hoe resaka fahotana izany eo manko a pasteur no raha fiteniko zany io resaka io ny tena mahavariana mihitsy ary mahatonga atsika mamelesona sy fampianarana indrindrandrindra ho atsika ry mpitandrina ry pasteur ry mpitondra fivavahana ry mpitondra fiangonana tena sarotiny Andriamanitra pasteur amin'ny resaka fahotana indraindray tsika manamaivana ny hoe zay fahotana kely io koa ve dia aninona eo anatren'Andriamanitra mampaninona koa raha zay fijangajangana kely io ary ny fandeferatsika mpanompon'Andriamanitra mahakasika ny fahotana dia ahitan-doza eo anatren'Andriamanitra pasteur Alvarez ny fandeferana izay resaka fahotana izay ndray andro raha mijery tantara itsika atao amin'ny bokin'ny Samuel voalohany pasteur dia misy tantarany Eli mpisorona Samuel voalohany toko faharoa dia eo amin'ny andininy faha 2 faharoa ambin'ny folo ny vakiko zany amin'ny anaran'i Jesosy ary Elikana nakany an-tranony tany Rama fa ny zaza kosa nanao fanimpom-pivavahana tamin'i Jehova teo anatrehan'ny Eli mpisorona ary ny zanakalahan'ny Eli dia tena ratsy fanahy tsy nalalan'i Jehova ary izao ny fanao mpisorona tamin'ny olona raha misy olona namono zavatra tao fanatitra dia avy ny zatovy mpisorona nitondra fitrebika telo ratsana teny an-tanany raha mbola nandrahona ny aina dia natsindrona tao anatin'ny fanendasana ny fitrebika natao ny fandrokena na ny vilany na ny vilamy be ka izay rehetra azo ny fitrebika dia ataony nalay mpisorona ho azy ary zany fanaony tao silo tamin'ny Israely rehetra zay tonga tao ary raha tsy mbola nodora ny fofona ny sabora dia avy ny zatovy mpisorona ka nanao tamin'izay lehilahy namono zavatra tao fanatitra hoe mehoena tsatsika ho an'ny mpisorona fa tsy aka hena masaka aminao izy fa ny manta ihany ary raha nisy olona nanao taminy hoe hodorana aloha ny sabora dia amin'izay vao alainao zay sitraky ny fonao dia novaliany hoe tsia fa meo akaitriny zao ihany fa raha tsy zany dia raika eo keriny ka dia lehibe indrindra ny eliko ireo zatovy ireo teo anatrehan'i Jehova satria halan'ny olona ny fanatitra ho an'i Jehova
zay andininy fahavala amby folo iny fahavala amby folo fa Samuel nanao fanampom-pivavahana teo anatrehan'i Jehova raha mbola zaza andininy fahavala amby folo zay ary nisalotra efôdy arongony fotsy izy azafady andininy faharoambiroapolo pasteur andininy faharoambiroapolo ary efa antitra indrindra Ely ary izy nandre zay rehetra nataony zanalahy tamin'ny Israely rehetra sy ny nandriny tamin'ireo vehivavy zay nanompo teo amin'ny varavaran'ny tranon'ilay fihaonana dia hoy izy taminy nahoana ianareo no manao izany zavatra zany fa reko tamin'izao olona rehetra zao ny ratsy ataonareo tsy anaka fa tsy tsara ny teny reko fa mampanota ny olon Jehova ianareo raha misy olona manota amin'ny olona dia ny mpitsara no hitsara azy fa raha misy olona manota amin'ny Jehova kosa izy ny fonao azy nefa tsy ny ainy ny teny ray izy ireo satria sitraky Jehova ny afaty azy zay jerenao pasteur Alvarez raha mijery an'io tantara io anao misy tantarana lehilahy anankiray mpitondra fivavahana eo atao hoe Ely Pisorona mpitondra fivavahana izy io ary amin'ny mampitondra fivavahana azy dia olona tena akaiky an'Andriamanitra izy tena olona akaiky an'Andriamanitra izy satria ny Pisorona no mpitondra ny afatr'Andriamanitra ho an'ny vahoaka ny Pisorona no mpanelanelana amin'le vahoaka amin'Andriamanitra tamin'izany fotoana zany pasteur Alvarez ny Pisorona no mitondra manino izy ty mitondra famelan-keloka ho an'ny olona amin'ny alalan'ny Pisorona vao mahazo famelan-keloka ny olona azonao tamin'izany tao amin'ny testamenta taloha resantsika to izao ohatra nefa ny zavatra nitranga pasteur Alvarez i Ely Pisorona dia nanana zanak'Arolahy ary izao zanan'Arolahy reo araky ny voalazan'ny Baiboly eto dia tena ratsy fanahy satria voalohany indrindra ny maharatsy fanahy azy dia izao ohatrany hoe misy fombafomba zany rehefa manao fisoronana eo amin'ny anina misy fombafomba ka ny Pisorona dia makahena amin'ny ole sorona atao io hoanina atsatsika hoanina atao brochette atao inona amin'io fa izao ireto zanaky Ely Pisorona eto nandika an'izay izy zany tonga dia tsy tia halala sa ohatra izy tsy tia halala zay fombafomba anareo any fa zany noana mehoany hanina meohena zay hoaninay ataony brochette tonga dia alaina rehefa tsy somenareo tsotra izy tonga dia alainay ankerina amin'ny mahazanaka Pisorona azy moa amin'ny mahazanaka mpitondra fivavahana ambony azy satria mpitondra fivavahana ambony izy zanaka Pisorona be izy dia mangina daholo ny olona rehetrarehetra manodidinao satria hoe zanaky paster dia mangina daholo dia ny hoeverina zany hoe satria mangina ny olona mandefitra ny olona dia angina ihany koa Andriamanitra dia rehefa makitsika eo amin'ny andininy fa roambiroapolo toy izy hoe rehefa antitra indrindra Ely ary izy nandrejerehetra nataony zanan'lahy tamin'ny Israely rehetra sy izay nandriany tamin'ireo vehivavy izay nanompo teo varavaran'ny tranon'ilay fihaonana tsy vitan'le hoe mangala-pihinana zany mangala-pihinana an'le hanina natao fisoronana ireto zany kely reto tsy vitan'izay ihany pasteur Alvarez fa izao ihany koa misy vehivavy maro ihany koa izay hijangajangany zalahy reto satria amin'ny mahazanaka Pisorona azy zanaka pasteur dia ohatrany hoe mba titin'ny ankizy vavy izy azonao amin'ny mahazanaka pasteur dia mbo izy ny lehibehibe ao amin'ny tanàna amin'ny zanaka pasteur dia mba ohatrany hoe mba fatapatatr'olona dia ohatrany dia manjakazaka any ka kôtikôtiny daholo ny vehivavy kely rehetrarehetra kôtikôtiny dia arakaranitra lahy dia misy fotoana langina ny olona rehetra satria ohatrany hoe ny zanaky pasteur atao ohatrana fa zay le zavatra misy fa aleoko manginy aleoko milamina fa izy menakavy manahirany fa attention pasteur ny olona mety nangina le mpiara-miasa ny nety nangina fa Andriamanitra tsy nangina tamin'izany adalana izany fa ho tanànakorogingiza be mihitsy sy nataon'ireo zanakely reo dia voalohany zany dia hoe fa nitsakitsahana an'le fanatitra tsy ndriko tsara fa nitsakitsahana an'ilay zava-masina le resaka fanatitra dia faharoa an'le resa-behivavy azonao
mety ho maivatana amin'ny fijeriny olona le izy fa tena tsy maivana eo anaty an'Andriamanitra zany pasteur ary zay ny mahatonga anahy tena amin'izany pasteur ary isan'ny zavatra mahasarotiny ahy mihitsy eo anatin'ny fiangonana dia zany resaka hoe fahotana tafiditra ao am-piangonana zany indrindrandrindra voalohany resaka fanatitra idina moa le resaka fanatitra eto ny fanatitra zany dia araky ny efa nazavainareo teto foana dia natao ibebahan'le olona amelana ny fahotan'le olona mba tonga an'Andriamanitra amindra fo am'le olona ary io fanatitra io no azo heverina hoe io zany ny karazana fanelanelanana amin'Andriamanitra zany io fanatitra io zay raha marina amin'izao vanim-potoana iainantsika izao moa dia efa tsy hoe misy zanak'ondrotsony ny atao fanatitra na omby fa hoe manome vola atao fanatitra 100 000 200 000 rahetsy amina million ny sasany fanatitra io pasteur ny zavatra tiako tenenina mombana fitantanana vola ao am-piangonana mombana fitantanana vola ao am-piangonana nandray mako tsika mpanompon'Andriamanitra mieritreritra manao hoe itsika mpitondra fivavahana itsika mpitondra fivavahana dia mieritreritsika manao hoe vola keo anahy io zay tiako anaovana azy io entiko amin'izay tiako hitondrana azy io fa attention fa tena saripady eo anatren'Andriamanitra pasteur ny resaka fanatitra tena saripady eo anatren'Andriamanitra za tena sarotiny amin'ny resaka vola io ny antony zao pasteur eritserety hoe ao anatina toeram-pivavahana anie misy olona tena sahirany mpanasa lamba ny asany ohatrany eo amintsika za moa pasteur dia misy an'izany mpanasa lamba ny asan'le olona sasany mivarokanana nefa sagnitsany fa io olona io manome 50 000 manome 100 000 ho an'Andriamanitra sady natria tonga volan'le olona io mba omen'le olona io mahafoy izy ho an'Andriamanitra nety ny afitiavana an'Andriamanitra raisin'le mpisorona nefa le vola dia entiny amina zavatra tsy tokony hitondrana azy entina amina filibana entina any amina hoe fandanidani-pona tsy niriko tsara zay pasteur Alvarez fandani-dani-pona safety eritserety tsara hoe le zavatra nakarirary kely le nangoniny olona mambolana zay izy voanazo 50 000 zay izy voanazo 100 000 ho lalina ni-ponanao amin'ny zavatra tsisy dikety satria hoe ianao no mpitondra fivavahana satria hoe ianao no mpitarika fivavahana satria ianao no mieritreritra hoe tompony dia ozy entina hoe aleo alaiko reto dia entiko amin'izay fomba anjakazakana azy za tena miteny pasteur Alvarez fahotana mafaty zany eo anatren'Andriamanitra ary ho atsika amin'izao fotoana zao moa pasteur misy an'ilay fitantarana nany hoe rafitra any amina fiangonana maro isan-karazany fiangonana maro isan-karazany izay tsy ohatran'ny atsika aloha tsy dia zay fa misy rafitra ao anatina fiangonana mitovitovy amin'izao pasteur Alvarez hoe maninona izy ty hoe entin'ny pasteur ny fafolo-karena dia tonga dia hoatrin'izy mivady eny tompoko tena zay tokoa ngamba ny ao anatin'ny baiboly hoe ny ho an'ny mpisorona ny fafolo-karena fa mametra fanontaniana ho ataonareo iny ny vola io apahany manahoana no alainareo mba hivelomana anareo ary apahany manao ahoana mba ho atolotrareo an'Andriamanitra entina ampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra apahany manahoana 4% ny vola fafolo-karetina raisinao io no entinao mba entina anao zay mafaly an'Andriamanitra dia 4% io no entinao anao zay afaly ny akonanao azao pasteur Alvarez zany mila fantariny tsika mpitondra fivavahana fa saroto ny Andriamanitra pasteur amina resaka fanatitra ny erreur reto zanakely reto dia nieritreritra hoe manjakazaka hoe zay zanak-dada izay zanak-ampisorona afaka mihinana zay tianay hoaniny zay afaka miliba zay tianay libana zay afaka maka zay tianay alainy zay anay ny tanàna fa hoy Andriamanitra tsy ho sangiko reo zazanareo fa raha mijery toy any tantara io nao tao anatin'ny ady indray mandeha maty reo zanany roa reo niaraka tamin'ny elim-pisorona tao anatin'ny ray andro izany no mahatonga ny hoe aza hitsakitsahana
ireny ndretsaka fanatitra ireny itsika mpitondra fivavahana pasteur Alvarez de zao natsona Andriamanitra tsy ikarama tsy angorokarena tsy anangom-bola amin'ny asa fitorina fa itsika dia natsona Andriamanitra hitory filazantsara hamonjy fanahin'olona hamonjy fanahin'olona fa tsy natsona ikarama tsy natsona nangom-bola mba ho atsika fotsiny tsy ndreko tsara aiza mipisorona tsy maintsy maka vola kely azonao ny mpisorona tsy maintsy mihinana ary aiza moa ny aka izy raha tsy mivola am-piangonana tsy maintsy eo ihany fa fanontaniana mipetraka alaitinao daholo ve io vola io dia ataonao inona daholo reo million maro isan-kerinandro ireo io manko paster rehefa tsy ho ampiasainao amin'ny asan'Andriamanitra io dia tsy maintsy ho ampiasainao amin'ny filibana tsy maintsy hitady fomba ianao andaninan'io hoe entiny zanakao amina rendrarendra ohatra sanatry ny vavy entiny zanakao sanatry eny dia ampiaraka vehivavy entiny zanakao ny ary mahita zanaka pasteur ohatr zany a pasteur mahazo vola be avy eo amin'ny ray aman-dreniny izy dia entiny ampiarahana amina vehivavy eo am-piangonana fidividiny daholo zay kizy vavy tsara tarehetsarehetra hiaraka rano dia entiny mihinan-kanina etseroa fidividiny miarakaraka zay lehilahy tiany iarahana izy dia nefa lefa natitra naterin'le olona lefa folo-karena nataon'le olo terenana ry no lasa nataonao tsinotsinona le tiako idirana pasteur ao anatin'ity le vity kosotoko 5 ty dia le hoe tena lay fahotanao io tsy ataon'Andriamanitra zava-maivana zany zay le fahotany zanakely dia efa nitsakitsahana le fanatitra ary le filalovana vehivavy dia ny olona niezaka nangina fa Andriamanitra tsy nangina tao anatin'ny ray andro monja izy telo mianaka no ny vonoany Jehovah vita ny tantara ary zay tena tonga n'Andriamanitra eto amin'ity le vity kosotoko 5 ty nametraka tsara ny momba ny hoe fisoronana amina resaka fahotana fa tsy misy fahotana amin'io le vity kosotoko 5 io nataon'Andriamanitra maivamaivana zany pasteur ary na iza na iza koa nanota nanomboka tampisorona mpanapaka olotsotra fiangonana dia tsy navelan'Andriamanitra ho afabela fa tsy maintsy manao fisoronana rehefa nanota pasteur Alvarez mazava dia mazava zay pasteur ary marina tokoa le teninao teo hoe misy karazan'olona tokoa ne pasteur tondra fanatitra avan'Andriamanitra ao am-piangonana tena misy karazan'olona zany dia mahavita mihitsy hoe tsy mihinan-kanina izy mianakavy kely zara fa mihinana mba hahafahana manao fanatitra eo anatin'Andriamanitra satria nisy fanoloran-tena tao anatin'ny taona nisy fitiavana an'Andriamanitra manokana tao anatin'ny tao dia aleony izy mianakavy a tsy nitafy tsara na aleony izy mianakavy tsy nihinan-kanina na aleony izy mianakavy nandeha tongotra fa tsy nandeha bus fa mba hanaovana fanatitra ao an'Andriamanitra ary zany fahotana zany tokoa dia marina tenao pasteur hoe fahotana mafaty tena ratsy ozy ny tenin'Andriamanitra vakitsika tamin'ny tarany ely teo hoe raha diso zay moa izy teo andininy fa firy izy teo le hoe andininy fa 10 le Samuela voalohany toko faharoa andininy fa 10 dia zao vaky ny teny raha misy olona manota amin'ny olona dia nympitsara no hitsara azy fa raha misy olona manota amin'ny Jehovah kosa izy ao ny fona azy zany hoe tena misy degré zany le fahotana pasteur hoe amin'ny fahotana ta-karazany ity fahotana ity zany amin'le degré ambony be mihitsy raha vao resaka vola hoe resaka fanatitra zany na hoe resaka vola ao amin'ny asan'Andriamanitra dia tena sarotiny mihitsy Andriamanitra ary tsy manaiky moramorany amin'izay raha ohatra raisitsika ohatra tamin'ny andron'ny Jodasy ary isika moa malala fa Jodasy dia mpianatry Jesosy Kristy tompo ray amin'ireo 12 izy apôstôly 12 izy no mpitana ny vola am-piangonana tamin'izany fotoana zany a rehefa misy olona zany mitondra fanomezana rehefa misy olona zany mitondra fanatitra avany dia Jodasy no mandamina an'le vola tsy Jesosy no mitantana an'le vola na dia Jesosy zany lehibe ny tao fa Jodasy no napetraka Jesosy a teo amin'ny lafiny ara-bola tao tamin'ny fitantanana ara-bola tao dia zavatra nitranga dia hoe nisy fotoana zany Jodasy a araka ny tenin'Andriamanitra nisy olona nanao fanatitra nisy alera vehivavy le nandraraka diloilo tamin'ny lohan'i Jesosy dia zao ny teneny tsy aleo hoe nambanamidy ny diloilo iny teo izy ny tenin'Andriamanitra hoe tsy nohony amin'ny fiahininy amin'ny mahantra no tenenany amin'izay fa noho ny fitiavatena sy ny satria mpangalatra izy satria tsy marina dia taorianany moa fahotany Jodasy iny rahantsika malala fa maty namono tena izy
fa tsy izay ihany paster fa ato amin'ny asan'ny apôstôly toko fadimy ato misy tantarany Ananias Safira Ananias Safira i Jodasy moa zany iverenao kely tantarany Jodasy teo Jodasy a rehefa niezaka nanota foana paster dia tafiditra tao anatiny a le fanahy ratsy le fahotana mafaty mihitsy efa nafafatesana tonga tao amin'ny Jodasy ary na elana haingana tsy maintsy niafara tamin'izay fahafatesana mahatsiravina zay niafarany tantarany matina montena moa Jodasy a to mipadiky le nivadian'ny tamina resaka arabola zay de takan'izay koa Ananias Safira marina hoe paster i Ananias Safira ray de olona nitondra fanatitra ry zareo omena an'Andriamanitra avy any am'zareo le fanatitra fa ny olana tamin'zareo paster de zao ndray koa tsy tany am'le eny ty zany efa fahotany fiangonana moa zany ngamba izy ty tsy tany am'le mpisorona ndray ny olana fa zareo nanana loto-po nisy zavatra tsy nilamina tao anatin'ny fony zareo tao nisy tsy fantatra hoe fitiavatena ve sa fimonomonomana sa famezatsiny tsy fantatra nisy fahotana tao anatin'ny fony tao de ozy ny ten'Andriamanitra andiny fadimy asan'ny apôstôly toko fadimy andininy fahatelo ary Petera ry Ananias nahoany Satana no namen'ny fonao andainga amin'ny fanahy masina ka nafina amin'ny vola sasany vidiny sa zany hoe eo ihany le nandainga tamin'ny fanahy masina paster fa le hoe navelany mihitsy Satana iditra tao anatin'ny fony ka misy karazana fahotana miafina zany to paster zay nifikirany ary nefa rany Ananias Safira moa de fahafatesana amin'ny resaka fanatitra ihany io paster zava-dehibe paster Alvarez zay fanampanazavana nomenao zay ny tena olana amin'ny fivavahana kristianina de ny fieritseretana hoe ny olona tsy mivavaka ihany ny mpanota de alaim-panahy itsika kristianina alaim-panahy tsika mpivavaka paster heritreritra nyity zavatra ty hoe rehefa mpivavaka rehefa zanak'Andriamanitra na manota ary tsy maninona na manota ary Andriamanitra na manota ary mamindra foan'Andriamanitra fa tena diso nefa zay paster Alvarez fa zao ny tenin'Andriamanitra indray andro am'izay akaiky aho izy no sehoko fa masina am'izay akaiky aho no isehoko fa masina asa tamin'izy moa no mitenenan'iny tamin'ny zanaky Arona le izy ro laly anao fisoronana de nitondra afitsy izy teo anatrehan'i Jehova de novonoiny Jehova avy hatrany izy de nanontany Mosesy hoe ina ny antony de satria efa nitenen'Andriamanitra izy hoe tsy mahazo mandika an'izao didy zao nareo hoe tsy mahazo mitondra afitsy izy de mitondra afitsy izy ndray izy zay voalaza amin'ny baiboly am'izay akaiky any misy fa masina ka itsika kristianina zany paster ny mpino de mana alaim-panahy mieritseritra hoe na manota ary tsy maninona na manota ary mamindra foan'Andriamanitra na manota ary mamela ny heloko foan'Andriamanitra fa tena ary ny fiheverany itsika kristianina de ny hoe samy hafa mihitsy le ten'Andriamanitra teo paster amin'ny Levitikosy toko fafolo andininy fahatelo so vakiny de eo Mosesy tamin'ny Arona izany dia ny olona zay ny Jehova hoe am'izay akaiky ahy nisehoko fa masina ary eo anatrehan'ny olona rehetra no ampisehoko ny voninahitra dia asina i Arona am'izay akaiky ahy no isehoko fa masina eo manko paster zany ny erreur be itsika mieritreritra fa samy hafa mihitsy ny mpanota rehefa manota sy ny zanak'Andriamanitra rehefa manota fa tena mitovy paster ratsiratsy kokoa azy ny zanak'Andriamanitra ny olom-bovonjy ny olona efa mpino raha manota no ny mpanota mihitsy rehefa manota satria ny mpanota mety mbola entiny tsy fahalalana mpanota entiny tsy fahafantarana de ny very fa mety ny ataony de malota izy fa itsika zanak'Andriamanitra de mahavesatra kokoa ny helikotsika eo anatrehan'Andriamanitra raha manototsika satria tsika efa nahalala tsika efa nahafantatra ianao efa mahalala ary izay paster no natonga ny baiboly nolaza mihitsy any amin'ny bokyny Hebreo any tiako ane mba hovakinao vetivety ane paster ity na tenin'Andriamanitra eto amin'ny Hebreo ty toko fahenina izay milaza eo amin'ny andininy faefatra paster Hebreo toko fahenina andininy faefatra hatramin'ny fahenina vakina amin'ny anaran'i Jesosy fa izay efa no azavaina ny repandeha sady efa nanandrana ny fanomezana avy any an-danitra
sy efa nandray mifanahy masina ary efa nanandrana ny teny tsara n'Andriamanitra sy ny herin'ny fiainana ho avy nefa ny emotra dia tsy azo avozona indray ho amin'ny fibebahana satria manombo ny zanak'Andriamanitra indray amin'ny azo fijaliana ka manao azy ho famenarana zay jerenao tsara volazany ten'Andriamanitra io ireo zay efa noazavaina indray mandeha sady efa nanandrana ny fanomezana avy any an-danitra nandray ny fanahy masina nandray ny fanahy masina efa nanandrana ny teny tsara n'Andriamanitra sy ny herin'ny fiainana avy nefa ny emotra dia tsy ho azo avozona indray ho amin'ny fibebahana satria nanombo ny zanak'Andriamanitra tamin'ny azo fijaliana tena tsy kilalao mihitsy pasteur Alvarez ny famonjena tsy azo lalovina ny famonjena hoe satria olombovonjy dia afaka milalao fahotana satria olombovonjy dia afaka manotaka satria olombovonjy dia afaka za voavela heloka foana fa tena diso zany pasteur manomboka amintsika mpisorona mpitoroteny mpitondra fivavahana hatramin'ny komity mpiangonana hatramin'ny choral dia sarotiny Andriamanitra ary tsy mandevitra fahotana ao anaty mpiangonana zany marina zany inona moa mahatonga ny fifohazam-panahy maty ary inona ny mahatonga ny fiangonana maro lasa mitsipozipozy lasa tsy misy Andriamanitra miasa intsony lasa tsy misy Andriamanitra manasitrana lasa tsy misy Andriamanitra manao fahagagana lasa tsy misy Andriamanitra manao zavatra eo amin'ny fiainan'le fiangonana satria tsotra be ny atao pasteur misy fahotana tafiditra ao ary raha vao mpitondra fivavahana na mpitoroteny no mandefitra fahotana dia miala ao Andriamanitra miala ao Andriamanitra ary Andriamanitra rehefa miala ao dia tafiditra ny cancer tafiditra ao anaty fiangonana ny fahantrano ikorotana tokantrano daholo ny olona rehetra ao tafiditra ao ny ozony tafiditra ao ny asana devoly azonao tafiditra ao ny faharavana ao anatin'io fiangonana io mihitsy tsisy Andriamanitra hiasa intsony ao rava io fiangonana io maina io fiangonana io raha vao miala ao Andriamanitra inona moa ny mahatonga an'izany resaka problème na fahotana azonao ny pasteur nge afaka mandefindefitra fahotana ny mpitondra fivavahana ny afaka mandefindefitra fahotana ny komity mety hikombombavy ny diakona rehetra mety tsy hiteny fiangonana rehetra mety anginy dia afaka manginy ianao fa Andriamanitra miala ao ary zany no mahatonga ny fiangonana lasa miala le fifohazam-panahy misy fiangonana nge am'izao fotoana zao pasteur miezaka miariny fa tsy tafarina intsony tsy ho tafarina intsony fiangonana io raha mbola misy fahotana ao azonao tsara raha mbola manjaka ao ny fahotana dia tsy miarina io fiangonana io zavatra anankiray ihany no mahatonga ny fiangonana matanjaka tsy ny vola no mahatonga ny fiangonana matanjaka tsy ny amaron'ny olona no mahatonga ny fiangonana matanjaka tsy izy misy olona ambony mivavaka no mahatonga ny fiangonana matanjaka fa ny mahatonga ny fiangonana anankiray matanjaka pasteur dia ny fisian'Andriamanitra ao anatin'izany fiangonana zany ny fiangonana masina lavitry ny fahotana maharesy fahotana ny fiangonana maharesy fahotana pasteur ny fiangonana matanjaka indrindra eto ambonin'ny tany tsy ny fiangonana be vola tsy ny fiangonana be mpanakarena io manko be da be reny fiangonana am'rehare ny anay be da be jerenareo ny mivavaka ao aminay manana 4 daholo manana 406 manana 407 jerevy daholo ny tomin'ny paniny mivavaka rehetrarehetra ao aminay costara maintimainty ambony ambany miaraka amin'ny cravaty mainty kely miaraka amin'ny mijidijidina daholo jerevy ny mivavaka any amin'ny sasany mampalahelo kely lava zipo kely mirerajeraka kely tsy ny mpanakarena ny mampatanjaka fiangonana tsy ny vola ny mampatanjaka fiangonana pasteur Alvarez tsy ny 4 ny amaroany 4 ao mpiangonanao tsy ny rakitra sy ny fafolo-karenao mampatanjaka fiangonana fa fiangonana masina maharesy fahotana izay no afaka tanjaka satria ao anatin'ny fiangonana masina sady matanjaka io sady maharesy fahotana io misy fahagaganao misy cancer sitranao misy tokatrano milaminao misy vahaolanao misy fahagaganao misy fahasoavana raisiny olona ao zavady pasteur izay no mampatanjaka fiangonana iray tsy ny amaron'ny olona
Nandray tsika amrere hoe zay manana olona ray alina, zay manana olona 2 zay manana 500 mivavaka aminay, nenay mahafiany collision, nenay mahafiany Mahamasina. Non diso zany. Tsy ny fahafianonao collision mampatanjaka anao, tsy ny fahafianonao Mahamasina, tsy ny fahanananao piny 5,000 na afananao piny 2 hetsy na ray tapitrisa ny mampatanjaka anao, ny fisian'Andriamanitra mijanonao am-piangonana ny mampatanjaka fiangonana ina. Ka ny mahatonga an'Andriamanitra mijanonao pasteur zavatra ray ihany, miala ao fahotana, maresy fahotana io fiangonana io, mitoetra ny fahamasinana io fiangonana io. Fa raha mbola manjaka ao ny fahotana sy ny tsy fahamasinana, za milaza aminao miala ao Andriamanitra. Fomba fivavahana fotsiny resaka religion fotsiny sisa, religion fotsiny sisa, fomba mpivavahana. Fa tsisy fahagaganao, tsisy fanasitranao, tsisy fitahinao, tsisy mijangajanga daholo ny akamaroan'ny olonao mampirafy. Ary be da be ny pasteur sahirana, be da be mitondra fivavahana sahirana satria miainao anaty fahotana daholo manomboka amin'ny ankizy, ny tanora, ny ray aman-dreny, ny atibavy, ny atida. Fiandry fijangajangana anaty fiangonana satria mandefitra amin'ny fahotana mitondra fivavahana. Io le vity kosa toko 5 sy toko 5 io pasteur Alvarez rafitinina dia tian'Andriamanitra naporofona mihitsy hoe tsy misy fahotana maivan'izany eo anatrehako. Manomboka any fahotan'ny mpisorona izy teo tsindriny tsara, fahotan'ny fiangonana ny olon-tsotra ny mpanapaka, dia tian'Andriamanitra porofona amin'ny zanak'Israely tsisy fahotana maivan'izany. Mavesatra daholo ary tokony bebahana raha mbola fahotana meloany amaranazy pasteur. Tsy misy fahotana maivana zany pasteur ary manana tokoa zany na iza nanota dia nisy voka-dratsiny foana zay fahotana zay ary mariny mahavarina pasteur dia zao raha erreur zany no zavatra mitranga ao anatin'ny fiangonana nisy adisona erreur dia mora ny manarina an'izay erreur zay mbola azo ahitsy. Fa raha fahotana pasteur no nisehon'le problème atao anatin'ny fiangonana, sarotra malala an'izay problème zay na io anatin'ny fiangonana, na io anatin'ny tokantrano, na io anatin'le fiainan'ny olona manokana. Eto dia mahatsiaro tantaran'i Abrahama pasteur. I Abrahama sy Sara dia nanao teny rana ny ray andro zay hoe maninona moa satria fa tsy niteraka zany izy mivady, dia fa maninona moa ianao raha jerevana tovavy kely ry ikaiky Abrahama, dia za vadinao mihitsy no manaiky hoe mahazo mampirafy ianao, dia mahazo mitady vehivavy ianao ary za mihitsy nitady vehivavy anao dia io Agara alay vady tovavy Egyptiana io sady tsara tare amin'izay mba miteraka tsika, dia rehefa teraka izy dia alaiko le zanany na dia mifanaraka ary izy mivady pasteur. Dia zao fahotana zay teo anatrehan'ny tompo ary ny vokatra zay fahotana zay dia tsy moramora nanala azy satria dia teraka tokoa Ismaël avy amin'ny taranaky Agara tamin'ny Abrahama. Fa amin'izao fotoana zao itsika rahantsika malala mihitsy ny resaka terroriste sy resaka avy any amin'ny arabo any dia raha tsy eto Madagasikara moa zany fa amin'ny vaovao maneran-tany misy any zany le olona manapoka bomba amin'ny tenany reny, le olona le be dia be maty any firenena Ampitan-dranomasina any, le olona manao suicide moa zany hoe finoany bomba ny tenany dia manapoka bomba izy dia misy olona maromaro ray maty eo tsy manatsiny satria zay zany no azo lazaina hoe ahafahany mahasitraka amin'ny avy amin'ny taranaky Ismaïla avy amin'ny taranaky Ismaïla daholo reny mpanao suicide reny avy amin'ny taranaky Ismaïla. Le problème anty zao tontolo zao ty amin'izao fotoana zao dia avy amin'ny taranaky Ismaïla io ary tsy moramora manala an'izay, tsy moramora manala an'izay nefa zay le vokatry le fahotana pasteur. Mafy be le izy ny fanafodiny dia zao ny fankatoavana tenin'Andriamanitra ihany pasteur no elana amin'ity fahotana ity. Ozy ny tenin'Andriamanitra hoe atapoko no ireketako ny teninao mba tsy antako aminao pasteur. Zay no natonga hitanao ny teneko teo hoe tsy nataony afin'Andriamanitra ho afabela mihitsy ely mpisorona. Izy efa lehibe ienony tsara ny fahotanan'le zanan'roalahy anankiroa ho Finiasy izy teo, ho Finiasy fa enony tsara hoe milalao vehivavy izy roalahy, fatany tsara hoe manao tsinotsinona ny efanatitra izy roalahy, azanao fatany tsara kanefany izy koa efa antitra tokony misy fepetrany raisinena ane nanome baiko ny olona izy ny ana hoe faizy reo zanakireo, faizy reo azo ny faiziny reo, fa nandefitra izy ary ny fiteniny ely an'ireo zanan'ireo dia ozy izy eo amin'ny Samuel voalohany toko 2:2 zao tsara ny fiteniny ely ary rehefa antitra indrindra ely
ary izy nandre zay rehetra nataony ny zanan'lahy tamin'ny Israely rehetra sy ny nandriny tamin'ireo vehivavy izay nanompo teo amin'ny varavaran'ny tranon'ilay fionana dia hoy ely tamin'izy roa lahy nahoana ianareo ny manao an'izany zavatra zany fa reko tamin'izao olona rehetra izao ny raha tsy ataonareo tsy hianaka fa tsy tsara ny teny reko fa mampanotra ny olon'ny Jehova ianareo raha misy olona manoto amin'ny Jehova dia ny mpitsara no tsara azy fa raha misy manoto amin'ny Jehova kosa azafady raha misy olona manoto amin'ny olona dia ny mpitsara no hitsara azy fa raha misy olona manoto amin'ny Jehova kosa iza ny fonao azy nefa tsy nihain'ny tenin'ny rainy ireo satria sitraky Jehova ny afaty azy jerenao tsara ny zavatra nitranga tamin'izy roa lahy reto sy ny le nataon'le rainy teny malefadefaka ino zany ataonareo roa lahy zany mba hajanonsa ny zavatra ataonareo zany nareo any ahita olana ny nareo mba mipetrahanareo ry zalahy tsy tokony ho teny malefadefaka ohatry zany no ny tenenana an'izy roa lahy reo fa tokony fipetra entitra hanongotana le fahotana ao am-piangonana hanongotana le fahotana ao anatin'ny fiangonan'ny Israely dia tokony fipetra entitra hoe andana sambory izy roa lahy dia andana gadrao ndarina sambory dia andana faiso tokony zay ny natao fa tsy zay ny nataony fa feo malemilemy mba mipetra tsara mba mivanaka aza manao an'izany fa Andriamanitra tsy nandefitra mihitsy dia raha mamaky ianao atao amin'ny toko faefatra pasteur Alvaretsy vakione eo amin'ny andiny fafito ambin'ny folo andiny fafito ambin'ny folo toko faefatra mivaky toy zao hoe dia namaly ilay nitondra ny teny ka nanao hoe nandositra teo alohan'ny Filistina ny Israely ka be dehibe no maty ary izy mirahalahy zanakao ofinisy Finiasa mba maty koa sady lasa kobabo ny fiaran'Andriamanitra ary noho ny nilazany amin'ny fiaran'Andriamanitra izy dia lavy ny tsy lany niala tamin'ny sezany teo anilany vavahady ely ka folaka ny vozony dia maty izy satria vantitra sady mavesatra ary efa nitsara ny Israely 70 taona izy jerenao tsara izy telo mianaka nyray maty tao anatin'ny ray andro ny zanan'ireo lahy maty tany anaty ady ely koa maty vao nahenao zay inona le olana resaka le fahotana ary nitsindriny baiboly tsara amin'ny Samuel voalohany toko faharoa andiny fadimy amby roapolo pasteur tapany farany andiny fadimy amby roapolo tapany farany nefa tsy neno nefa tsy niainy ny tenindrainy izy satria sitraky Jehova ny afaty azy satria ahoana izy sitraky Jehova ny afaty azy hitanao tena hoe Andriamanitra mihitsy zany namono an'izy roa lahy vokatry le fahotana zay ny lazaiko hoe Andriamanitra pasteur Alvarez tena tsy misangisangy fahotana mihitsy tafiditra am-piangonana itsika ndraindray mety mahita hoe mpitendry zava-maneno manadaladala vehivavy mpiandraikitra am-piangonana milalao vehivavy totsika avelava izy anao ny ataona fa le vehivavy keo ny adaly fa Andriamanitra tsy mandefitra an'izany itsika mety mandefindefitra hoe mahita pasteur na mpiandraikitra am-piangonana manao adalana sy miaina amina fahotana sy fahalotompo hitondran-tena totsika hoe ataona fa mbola olombelona no famandray izy fa Andriamanitra tsy manaky an'izany tsy manaky ny fahotana anjaka ao am-piangonana mihitsy Andriamanitra masina ho izy ka makala ny ratsy rehetra ka mamelesontsika eto pasteur ho an'ireo mpitondra fivavahana fiangonana mieritseritra fa mandefitra amina fahotana madinidinika Andriamanitra fiveratsika manko hoe fahotana vavetivety any fa na fahotana ino na fahotana ino pasteur raha mamaky an'le Levitikosy toko faefatra toko fadimy teno tena mahavesatra eo anatren'Andriamanitra daholo no zany mahatonga an'le fifoazam-panamaty eo am-piangonana mahatonga an'Andriamanitra tsy miasa intsony anatin'ny fiangonan'ny olona sasany resaka fahotana mila fibebahany ary mila fiverenana amin'Andriamanitra eo pasteur mitombo tatsika menakavy zabony fa zava-dehibe no nandrenisy fampianaran'izay raha tiany mpitondra fivavahana raha tianao mpivavaka ny atonga an'Andriamanitra anjaka andray am-piangonana ka isin'ny fifoazam-panahy marina avy amin'Andriamanitra ao am-piangonana isin'ny famonjena marina ao am-piangonana isin'ny olom-bovonjo marina ary tiatsika nisy Andriamanitra ihetsika ao am-piangonana tsotra ihany pasteur amasin'ny fiangonana esory ny fahotana hoy izy tamin'ny Josoa toko fafito nanota amin'ny fiangonana ozy izy efa nitahiry zava-baoziny tsy mba anareo tsony ozy izy Jehova raha tsy le vonona eo aminareo zava-baoziny tsy
tsy hiaraka aminareo tsony raha tsy miala aminareo ny fahotana tena tsy mandefitra Andriamanitra amin'ny resaka fahotana pastera no zany aza mahivanina mihitsy manomboka aminao mpitondra fivavahana io ahoana ny fomba fandaminanao ny fanatitra ao am-piangona sy vola am-piangonana io hoentinao amin'iny io laninao amin'iny io laninao amin'iny ny volan'ny olona efa niafin'le olona io nefa mbola mavita izy manao zavatra am-piangonana laninao amin'iny io fa zava-masina eo anatren'Andriamanitra fanatitra sy fahafolo-karena ireny tsy tokony atao amina zavatra fandandani-poana fa tokony atao amin'ny zavatra tena atao fa amin'ny asan'Andriamanitra sy famonjena fanan'olona pasteur dimy io zay fahotana rehetrarehetra no everitsika fa tsy mampaninina atsika fa mampaninina an'Andriamanitra am-piangonana mila mijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra tsika raha tianao Andriamanitra ahitahanao ivavaka tsika pasteur misaotra indrindra ray no ny fahasoavanao fa ka nandray ny fampianarana nandray toriteny misy efa zay toriteny fampianarana tao zay dia nafanay tombo nafanay nandroso nafanay niazakazaka misy zay tombo fa zay fampianarana tao dia ahafahanay tena manao dinganako avana indray amin'ny asanao hotahinao ne reto vahoaka hotahinao reto mpijery hotahinao zay tsiraray avy hotahinao ny fiangonana ny hainao ty fandarana ty pasteur mba ho fatany tena secret sy ny lalana hoe atongavana ho amin'ny fifoazam-panasy ho amin'ny fandraisana indray makasitraka indrindra tompo amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo amen amen zay ngamba pasteur ny zavatra azo ndretsana androany mametraka ny mandram-piona mandram-pitafa ho amin'ny reto mpijery reto veloma tompoko veloma tompoko